Bonsoir, bonsoir beaucoup. Misaotra e. Miasa saina fa rehefa eto ohatran'ny hoe tsy miasa saina. Fa iza moa le Bianca? Asiana resaka kely le jiba. Ka zao, misy miteny hoe elah tsy bokosy e, so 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 so. Nefa inona moa zany ny fananako jipo fotsiny efa point. Ohatrino ny mahazo an'izany jipo zany? Nareo rangaha mampimely aza. Mercedes be aiza zany? Ay ve? Mercedes ny le bandy any regny? Le bandy tsisy saina regny? Ny tena marina, déclaration miafina iny. Zany tiany ciblena amin'ny Za ndray mampome ozy Mimi. 2 euros ny croissant. Aiza nisy croissant na 2 euros zany amina hôtely 5 étoiles en plein centre de Londres dia hita croissant na 2 euros. Ah, Ramalanjaona, ty ve tsy hihaja ve ty Ramalanjaona ty raha? Raha ty sisa aloha zany croissant zany dia efa miala mipitsika ny. Tokony bex marina lesy zao le aza. Non non le jeep e. Ampindramiko lisany ry Hery e. Ampindramiko lisany le mividy jeep. Beko zao zay bandy milay. Tay be le fiara vaovaon'le filoha. Tena maty eritreritra. Akory Véronique. Ahoana marina iny publication iny? Sao dia za no cibleny amin'iny? Za ihany zao ny bandy manana jeep malaza ato amin'ny Facebook ato. Ny atao mba lasa lavitra zao tsy hiasa saina. Marina be le hoe le tsy miasa saina. Marina be iny. Satria rehefa complet daholo ny rehefa ambony le niveau de vie zany ohatra aty Suisse dia efa tsisy asa loha amin'ny akanjo, tsisy asa loha amin'ny hokolazy, tsisy asa loha amin'ny hofantrano. Zay aloha tena mampilamina saina. Merci Michel. Karakory Hassan Ali. Tsy zakan'ny tsena. Ie, tena le izy le tena tsisy conscience. Ny vahoaka ve zaran'ny lasopy vary masaka de lamba mividy no Mercedes na efa na ny président aty Suisse ary tsy mandeha amin'ny Mercedes ohatr'izay. Misy be dia be nge le asa e, satria ambany anisan'ny firenena tena ambany chômage be fa le taratasy mila taratasy vazaha zany le aty, zay fotsiny ny olana. Raha tsy hoe asa tena hoe spécifique tsy vitan'ny Suisse. Raha asaina mi café. Zay le sans scrupule zay a. Fa ny tena marina koa olona psychopathe ny fitako anazy, tsy milaminy saina. Raha olona mba normal mampaninona laminy tsy andeha Mercedes, tsy andeha fiara raitra be. Fa le saina mihitsy a. Rehefa olona bado a, dia tena tsy sarotra takany mihitsy. Zao re namoaka an'le zanany le hoe mivoaka amin'ny hôtelier-n'i Lausanne. Tsy takany sainy mihitsy hoe ça choque. Tsy takany sainy. Olona tsy manana BBC. Dia mba momba an'i Bianca. Eh, mbola ambakainy ny Macron resaka fiara, eh, zany mihitsy. Nefa izy ny farany mahantra indrindra eran-tany. Ary izy ny farany tsy maninina indrindra amin'ny président eran-tany. Ery ne bado indrindra amin'ny président eran-tany. Izy ny ridicule amen'olona trophée. Ino kalizy ao Tania? Ino ma kalizy? Kalizin'ny villa ao ma io? Zay mihitsy hoe orinasa mamorona karenjy de mba karenjy atao ohatrany hoe style natao an'ny président mihitsy de style izy manao style moliako hoe ia mba hilatsaky député Tana atoy. Tsy tiany ho lany zaho Naoda. Tsy tian'olo à Madagascar any. Miteny marina loatra. De le cocaïne, tsy resaka gendarme, resake fotsiny. Tsy gendarme mihitsy na ahatafiditra cocaïne na 250 kilos. Fa misy ngeza be ao fa na ny gendarme na ny mpitsara matahotra na olona anankiray dia olona tsy many olona ary ambanimbany ary foana ny amerdin. Pub any foana mba hiasana ihany koa. Anareo tady hiasa andafy nefa manao hira ohatran'ny Big MJ ne tafita be. Big MJ tafita be ozy nareo. Ja, genau. Merci Fabrice. Allo Soazara. Eh, le gros poisson. Ary zay le makamo amin'izy e. Na manao na tsy manao fa tsy geste geste fotsiny hoe ah voasambotra io, voasambotra io. Tsisy rano. Ka i le Big MJ justement, Big MJ ne fitaratra amin'ny olona amin'ny fahanam-bola e. Amin'ny fiainana milay, amin'ny olona tafita, Big MJ no fitaratra. Ja, ich glaube, es ist aber am Nachmittag recht warm gewesen, vielleicht ja. Aber ich kann es schnell sagen, dass ich halt tue. Ja? Bitte? Salama Virginie. Tay be le Mercedes Maybach. Amin'ny 6 zao. Amin'ny 6 zao aty. Entschuldigung, ist die Zeit korrekt? Bitte. Ah, kann sagen, nicht sicher. Weil ich sag, mein Zug um 24. Ja. Okay. Vielen Dank. Salama Jen. Bonsoir Anaëlis RNS. Zao zao misy sipa mampalahelo be. Amin'ny 6 zao. Mbola avotra Madagasikara raha mandray décision radicale hoe miova ny inona moa zany, miova io rehetra io, roasina faty any daholo, miala any daholo. Fa raha ohatra hoe Rajoelina no mbola miditra amin'ny 2028 de zay no vita tanteraka zao. Ary ny olona efa mifampihinana manta amin'ny 2028 zany, efa tsisy hohanina intsony fa olombelona samy mifampihinana. Manenjika sasa vilia aza ndray Irène. Zao zareo vita tofotory. Ay moa any amin'ny tany arabo zany. Hanao tsara. Tsara, ja, sicher, gell? Mit Kaffee. Jawohl. Schale oder Ziegenkrapfen? Ja, genau, ja. 97 ist es da bitte. 97. Machen Sie 8,50 bitte. Danke vielmals. Besten Dank. Danke, vielen Dank. Schönen Abend. Merci. Tschüss. Tschüss. Ah, sorry, jetzt haben Sie doch. Barakala Soklin. Merci vielmals. Mit Schokiwürfeln drin. Und habe ich gedacht, ja, weißt du, am Fasnacht ist es ja gut. Mandoa vola zany manoa zao fotsiny. Sarina gitara, sarina gitara reverseur la formateur formé société. Zay le formatena zay no izy, fa raha tsy formatena, raha tsy hoe tena hoe inona moa zany, tsy alina mihitsy Rajoelina zany, tsy eo afaky intsony ny relève aza iny ny mangarahara. Ka raha vao Rajoelina tsy afaky eo de zay maty tanteraka, satria tsisy zavatra ataony ange eo, tsisy fampandrosoana ataony zany eo, tsy miasa, tsisy asa ataony Rajoelina eo fa mandehandeha ary amin'ny zaza inona moa zany fitokanana ary, mandehandeha ary manamboninahitra, mandehandeha ary amin'ny fetin'ny vehivavy, mandehandeha ary, zay ny ataony isan'andro. Ary misy firenena tsisy filoha mitondra, tsy vita, tsy manao n'inon'inona. Mbola mangalatra tsisy ohatr'izany, angalarana dôlidôlidôly na io vary zaraina amidy 500 ora. Ka resaka la cocaïne nge mazava be iza ny tompony io e. Iza no manam-bola inona moa zany anafarana cocaïne firy kilao ohatr'izany. Fantatra ny tompony io. Raha tsy diso aho Fanirisoa toa efa namoaka publication. Ah ja, also ich kann gerne nächste Woche noch damit. Können wir später noch machen. Ja, alles gut. Also ich muss auf jeden Fall was Ich gehe mal kurz an der Theke vorne gucken. Eh, adinoko le nisy nanontany le paiement teo. Le paiement teo zany porte monnaie ary koa ty mba mody madame zany ndray. Mbola ahita tory ve koa tam'le amin'iny. Ah, mbola mahita tory ka. Za nge amin'ny 12 alina na amin'ny 1 maraina foana vao matory isan'andro. Nefa za rahampitso miditra amin'ny 7 sasany a. Fa mbola amin'ny 1 maraina ihany aho vao matory. Tsy mahazo tory alohan'izany. Io zany a, de misy carte. Ty zany le carte bancaire teo. Carte bancaire teo a. De tonga de ohatr'izao fotsiny ny anatin'le anina de vita. Foana ny atao bye bye sady ry Antso. Aber wenn der Ka le mody Mada tsy mampazoto ohatran'ny taloha intsony e. Taloha manao vacances any Mada zany, oay tena fahafinaretana tsisy ohatr'izany. Tena fahafinaretana tsisy ohatr'izany mody any Mada taloha. Fa zao tena nanareo ara leo an'le Mada. Possible ve Koto firenena farany mahantra indrindra eran-tany filoha indray mahazo trophée. Ka eo indrindra hoe mahazo trophée lery nefa firenena mahantra indrindra eran-tany. De imehezan'ny olona fotsiny. De tena tsy le izy le resaka le inona moa zany? Tsy resaka conscience fa tena abadoana, bado loatra. Tena eritreretinareo ve olona tsy afaka BEPC zany ve de ahoana ry inona zavatra ataonareo amin'izany? Le gasy ange ambony moral be. Ah tena hoe betsaka, betsaka nianatra teo, tsy hita zay ahoana, aleo ndray mba tsy nianatra ndray, tsy le ihany. Na Ravalomanana na i Andry Rajoelina tsisy lavana azy zareo raha hitondra. Fa ny gasy zany zareo analana Andry Rajoelina mety hatamerana Ravalomanana ndray, nefa Ravalomanana mitovy tsisy hafa amin'io. Halatra be vava, didy jadona, fanagadrana, zay nataon'i Ravalomanana teo. Tsy zavatra nataony mihitsy teo fa nangoron-karena au maximum amin'ny Tiko hatrany anaty avion Air Madagascar, produit Tiko no hoaniny sotroina sy hohanina ao anatin'izy ao. Anazy daholo io Madagascar manontolo io. Zany anie Ravalomanana fa ny inona moa zany ny mpanohana an'i Ravalomanana, fanatika Ravalomanana tsy mino izany zavatra teneniko izany fa ny azy dia Ravalomanana mampandroso. De na dia tsy manana chiffre na ny iray ary zareo ahafahana milaza hoe tsy nandroso be zany Madagascar tamin'ny andro Ravalomanana fa tsisy ino an'izany. Misy chiffre mivoaka fa par rapport amin'ny PIB national, ambony be ny PIB national satria ny Ravalomanana multimilliardaire top 10 amin'ny Afrika, dia misy elanelana be amin'ilay vahoaka. Tsy le PIB par habitant jeren'ny zareo fa PIB national. De ohatran'ny hoe nisy croissance tamin'ny andro Ravalomanana fa tsy alehany reo e. Akory Mamody, Mamody Salim, salama domoina. Za koa mba tena lasa kamo mody sady lafo e. Le Irina, Irina, le lafo no tena problème à Madagascar hoe ça vaut le coup ve? Sao dia tara train eto. Ça vaut le coup ve a? Inona moa fois 4 ny billet d'avion fotsiny avy eto makany New York. Fois 4 amin'izay ny kôtina raha avy eto makany Madagascar. Avy eto makany New York mbola lavitra noho ny avy eto makany Madagascar. De Ny makany Madagasikara fois 4 an'izay zay le izy, satria tena tsisy lalàna, tsisy zavatra mandeha, fa de risoriso daholo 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 daholo, kolikoly hatrany ambony ka hatrambany, hatrany anaty kiloty kolikoly. Ja, voll. Aber ich habe auch nicht warm, deswegen. Aber ich glaube, es ist schon noch weit oben. Es ist schon noch Raha za lasa filoha ndray andro any, satria mipetraka foana zay fanontaniana zay hoe ela be resaka io, ino anjara atao lahy? Tsotra de tsotra, tsotra de tsotra hoe afaka amam-bolana io de mitovy amin'ny Qatar sy Dubai amam-bolana raha za mitondra eo. Balaoasy koa laha zany, tsotra de tsotra. Inona mampandroso ny iza moa i Qatar? Inona mampandroso ny Dubai? Pétrole. Tsika manana million de baril ao amin'ny îles Éparses, million de baril. De maninona ny tsy resahana le îles Éparses? Satria nomen'olona nationalité hoe angoany ny fanjakana, de omena nationalité lahy sy mivady aman-janaka lahy, de avy eo de PL ny fi inona moa zany Madagasikara, de rehefa la France daholo ny volamena any Dubai rehetrarehetra. De zay olona bandy maniny amany ohatry reny. Fa raha ohatra hoe Koto ny président, de tsotra, ny volamena fotsiny efa amin'ny taonina. Raha vao io volamena be de be io tsy aondrana io fa najanona amin'ny banque centrale, de miakatra ny sandam-bola, miakatra ny sandam-bola io ariary io zany, miakatra, miakatra, tena miakatra, miakatra zao io sandam-bola io. Zay ray. Akoatra ny volamena fotsiny de efa mampidangana ny fandrosoana Madagasikara io volamena io fotsiny. De avy eo ny matoa ny gasy zany miraviravy tanana hoe mandeha any amin'ny bar, mirevy, tsy sarotra ataon'ny gasy mihitsy. Ny fonctionnaire any amin'ny administration mitango lalitra fotsiny de zay taratasy rehetra amboarinao akany vola daholo daholo daholo. Matoa io zany gaboraraka ohatr'izao satria fantatry ny gasy fa ny filoha mangalatra, fantatry ny gasy fa tsisy lalàna, fantatry ny gasy fa tsisy raha manjary, de normal aloha samy tsisy raha manjary. Fa raha ohatra hoe olona ohatran'ny Koto zao mipetraka, de apetraka hoe io n'inona moa zany ny manao déclaration de patrimoine alohan'ny hiditra amin'ny fitondrana, de azonareo vérifiena à tout moment io compte io. Raha manana information nareo amin'ny compte offshore any amin'ny rehetrarehetra, na manana information nareo rehetrrehetra am'izay affaire ataoko, de azonareo publiena, tsisy migadra, tsisy migadra zay miteny. De rehefa ohatra hoe transparent be ohatry zany ny président, de matoky ny olona, matoky ny olona, de vonona koa ny olona anao inona moa zany, tsy hanao kolikoly, vonona koa ny olona tsy ino moa zany ara-dalàna. Rehefa ohatra ka ny filoha no mametraka ino moa zany ny modely. Fa raha ohatra rehefa mahafantatra hoe raha vao IRMAR de tsisy migadro na mamono olona, raha vao IRMAR tratra mangalatra tsisy gadro, de raha vao zay, raha vao tsisy confiance zay de tsisy firenena androso velively, tsisy firenena androso velively reo tsisy confiance. Ny olona mahafantatra hoe nangala-bato, nakizy 5 taona mahafantatra hoe nangala-bato tamin'ny députation na tamin'ny ben'ny tanàna nangala-bato, fantatra zao. Da misy fitarainana ny vahoaka, fitarainana hoe nisy nangala-bato teo, fa zao zao zay mba naporofo. Tonga any amin'ny tribunal administratif io de balayiny fotsiny hoe non. De raha vao tsisy confiance isam-batan'olona, de tsy andeha mihitsy, tsy andeha mihitsy le firenena. Fa le confiance voalohany hoe raha ny filoham-pirenena ohatrany koa teninareo zany io nge ry Koto i Ravatomanga tena ambadiky io mafia io e, izy daholo zany. De la France koa, la France koa balahena ohatrany anaovan'ny firenena sasany reo i Mali, Tchad, Niger, izy moa Gabon, Burkina Faso, Tchad, dakana la France. La France mampinany amaniny atsika io, ary la France mitazona olona efa fantatra Madagasikara fa tsy manaraka droit de l'homme, inona moa zany, détention arbitraire, misy torture ao misy élimination physique ao fantatry la France zany fa avelan'ny la France. Fantatry la France ao fa olona autoritaire, olona io dictateur no mitondra, fa velany io. Sura daholo aloha fa ho avy le train. Andraso aloha. Tschüss zusammen. Ciao. Schönen Abend. Raha fantan'ny olona hoe ny mpitandro filaminana, ny foloalindahy-mahoaka tsy hiaro anazy fa hiaro ny inona moa zany, ny seza mpitondra. Aiza moa ny vahoaka tsy manana confiance amin'ny inona moa zany, ny gendarme, tsy manana confiance amin'ny tribunal, tsy manana confiance amin'ny filoha, tsy manana confiance amin'ny n'inon'inona. Da fomba ahoana moa le gasy no hamokatra? Tsy mamokatra, tsy possible, tsy possible ny économie miakatra satria ny olona rehetra de inona moa zany, tsy matoky ny andrim-panjakana, tsy matoky ny n'inon'inona. De en plus n'izany inona moa, investisseur, ny iza ny olona andeha hampiasa vola any Madagasikara? Iza amin'izao situation na insécurité, situation na inona moa zany, impunité, situation na inona moa, hoe tsy fantatry anao zany na rahampitso rahampitso de roahan'ny mpitondra na inona moa zany, alain'ny mpitondra ny inona moa ny entreprise nao zany ange le izy e. Misy mpitondra, ny mpitondra mafia de za ve vazaha ve, za avy any ivelany manam-bola de hi-investir tany hitako fa efa tompory io. Ah, tsisy investir zany, tsisy manana confiance am'zany. Matoa izy tonga ao de mpangalatra. Ah, rehefa mpangalatra ny tonga ao, ny ino moa zany, ny entreprise mpangalatra ny tonga ao, de vola tsy mijanona ao Madagasikara zany, mazava ho azy. De tsisy dikany mihitsy hoe mpamatsy vola mpahafotsy. Sura daholo aloha ry zareo, sura daholo fa ampy indray aloha ny androany.